Mampatolotry ny vivaradeo anao mandritra ity herinandro ity. Nanolatra tantara nosoratany Nature PFT. Mpilalao amin'ny tantara nofy, faly, fetraobelona niaraka tamin'ny Sofaniry ary Fifi. Ny kirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika Bak Sarano Arvondy. Nanolatra fisarana faharoa tantara no totosainy manikotra. Anio no andro fahadimy. Isabelle, fa ahoana zao? Andriamanitra, fa ino ty hita masoko? Manofy afa-tsy marina zao e. Fa iza koa ary ty bandy manao sy taramena mianjaika be ny tantanan'i Isabelle midina antohatra ty. Isabelle koa toa ny efa fitafiana vetivety teo. Sady amin'izay makafy ery tantanany. Le bandy rasa teo ary vety. Mandainga ary ve masoko sa tena mahandro ty. Tompoko la mahandro sakaizan'ny Isabelle efa maty taona maro lasay. Tena olona mitovy kosa angambaka. Raha seho io tena io bandy mihitsy le jiolahy teo fa nanova endrika vetivety tao ny adaly. Ohatra toa mitoraka saly daholo nareo e. Tsy azoko fa ahoana? Komisera toky e. Miala tsy moa fa nosaran'ny olona tsy fotony tamin'ny fotsiny nareo e. Papa, Zanako, fa ahoana zao ry Isabelle? tsy haiko tsonazy papa. Nasa koa azy eto fahalalana tanteraka. Fa tsy mahandro olo tianao efa maty ve ty mifampitatana aminao indray ty e? Tsy haiko e, tsy haiko tsony. Za le fa maty ty fa nitsangana ndray e. Za ihany ty le lava volo be sy ny savoritaka mpanao zaridaina anareo. Ary noroanao tsy misy fandaharana volana vitsivitsy lasy zay. Aza mandainga fa tsy hainao zany io koa. Tsy izao mihitsy ny endriny. Piso loko rangahy ianao fa veloanao ny zanako. Zany tsy miazona zanako fa izy mamikotra be any tanako e. Papa, tena mahandro ty. Fantatry ny olo tiako. Ary Isabelle, aza manaiky solokiny olona amin'ny endrika mitovy zany ianao. Ny sory ianao teo tentana manatona Kevinina fofombadinao. Fofombady? Yanita? Fa inony seko moa zany tovavy indry Kevinina? Sikarotro tamin'ireny fahorindreny fa manao fihetsika hafafa nareo a. Papa, tsisy ninina zany teo aminay fa dioviny sainao. Ty tranga hitantsika ty zao mila fantarina hoe ahoana. Reto polisy noentinareo koa toa manaja sy mindrika manoloana an'le olona tokony ho samborina. Ahoana koa zao Isabelle, ahoana ty ianao mamikotra be aminy ty? Papa, mila anao manazava an'izao fa tsy azoko. Tsy zavatra fantany amin'izao le Kevinina taranaka mpamono olo ty a. Mangina koa lahy e. Eto mivoaka kely velany eo aloha ny ekipanao komisera toky azafady. Fa raha hoe misy tranga mampiahy eto de manome topy anao fotsiny any azafady lily. Mahandry mba tsy soro moa hoe nao marina ve io de tamin'ny fomba ahoanandray ny firenanao ety amin'ny tontolo velona e. Efa maty taona maromaro ianao izay mifantatro. Eny ary, samy mahazo toerana nareo fa hitatara aminareo ny lalam-piainana ny aina koa. Ka nenao ansery zay ry mandry. Fitiniko ty tantara ty ka eno tsara reny. Voalohany aloha dia amin'ny dada sy ny orinasa izay mitantana ny ray aman-dreny sy mbola nafindrany amin'ny Kevinina io. Manina tsara. Leo aloha de falainga sy fitaka. Ananako taratasy mazava momba andreo fa pisoloka lahy. Manina aloha sery Kevinina. Avy izy tenako. Tekizako e. Satria nafantatra olona nahitahita tao amin'ny fitsarana tao ny ray aman-dreny lahy. Izay mpiasa tao tamin'izany ary tena nametrahany dada fitokisana tanteraka. Nanararota an'izany fitokisana tamin'izany ny ray laka nanao an'izay fomba rehetra azahoana ny fanananay. Ny tena loza dia nefara tamin'ny famonoana ny dada ny teti-dratsy ny ray lahy. Maty dada rehefa nisy nanafitra izay taona maro lasa izay. Ary mbola tsaroko tsara nandroma ny antso ny fony tamin'ny fanafiana io. Nanomboka
ka teo narary fony satria nanampitrotraka koa ny nanodina ny ray aman-dreny lany orinasa isoratra aminy. Nanao ty karazana taratasy sosoka rehetra ty zareo ka azo ny any farany lefa jamba ny vola ny fahamarinana. Ninina ferina tamin'ny fihetsika tsotra naseho taminay sineny anefa zany rehetra zany kanjo ny tao ambadika ka efa azo ny orinasa. Nasainy nanatitra zavatra tamin'ny Moramanga ny ray andro zay ary tamin'izay indrindra no namaniriana mba ho faty satria fantany tsara fa amin'ny fotoana lalako marina dia tsy anaika fa hiady hatramin'ny farany. Indreny manko noho ny aretina ntika azy dia tsy nanan-kery nentina ny tantanana ny orinasa tsony fa dia nakinina tamin'ny ray nylety zivaniny io fitantanana. Natao zara fa nahazo nisatry ny fiarany entiko ary inza nidina teo mandraky iny indrindra no tsy nahazo tsony nisatry ny fiara. Avy dia nitsambika na mafy nanao izay ialana tao anaty fiara ary tafavoaka ihany na dia hoe naratra be azy. Le fiara kosa nifoaka n'le tovolahy ray teo amoron-dalana ka dia nentin'le fiara nivarina niaraka tamin'ny tany anaty atsana tany. Ora vitsy taorina azy zay nefa dia tonga amin'ny pôlisy nakary nafeno natao amin'ny fiarahamonina fa mbola velona. Ary nolazain'ireny lafa za le bandy rotika tanteraka nakarina tany anaty antsana mba inony Isabelle olotiko fa maty tokoa. Fa inona ny antony ka? Eno mbola nianatra tany velany Kevinina tamin'ny fotoana io ary tsy nahafaly an'ireo ray aman-dreny mihitsy no nahitanay sy Isabelle niaraka tamin'izany. Ny zahako nafelina taminao otrany moa zany Isabelle satria tsy tiako hiasa saina tamin'izany ianao. Tia no vadiny zana no mankony ianao. dia tena nisonisonanao tokoa ary nampiony tena fa maty ianao. Mafy tamiko ny fandozanao atamika ka tsy te ty olo-kafatsony ataorin'izany. Dia taiza zany se nandritra an'izay fotoana izay? Satria moa nandona sy nahafaty olona ny fiaranetiko dia nigaraina ary mbola voabaiko ny volan'ireo ray aman-dreny Kevinina hatramin'ny fitsarana ihany koa mba handetika sy hanafina momba amin'ny fahavelomako. Miasa moa vola eto amintsika. Nanomboka teo dia nanjaka any zareo orinasa io ary voavitafaverina avy tany an-dafy Kevinina dia nomenao tantanany ray ny orinasa. Dia ahoana nalalansy an'izany zavatra rehetra zany? Ino Nidiarina velan'ny eny tao an-trano ka hitako rehefa nivoaka ny fonja nanampy ny fanazavana tamin'ireo zavatra niainako. Tao koa ny nahalalako fa ao aminay ny orizinalina ny taratasy rehetra fa osoka ny nampiasainy zareo tantanana ny orinasa. Nanapa-kevitra fa tsy hanova endrika mihitsy mba tsy halalan'ny manodidina fa za ihany ny misavoritaka araky ny fiteninareo azy iny. Mpiasa manodidina ny trano fisakafoana sy tibotiky ty ihany koa ny nahalala ny zava-misy tamin'izany ka noferako mafy mba tsy hamoaka ny tsy ambaratelo. dia izay zany nantondre ny fanajana-pena sehoana natao amin'le trano fisakafoana ireny. Oka fa mazava. Sarotra inona lesy ny zavatra lazainy lahy fa ny tena tsy naposiko efika efa manana fofombaty Isabelle nafatifaty aty taloha e. Hitako moa tsy niraika tamiko mihitsy na dia nizarako fifaliana azy. Nanao ezaka mafy mba ahafahako niaraka taminao kanefa tsy nisy voka n'izany rehetrarehetra zany. Satria tamin'ny fotoana ny onako tamin'ny mahandro voalohany dia sapako mahatamana zany ny resaka sy nena niaraka taminy na dia ireny aza ny paoziny. Na zaza tamin'izany nametra-panontaniana tamin'ny tenako mihitsy hoe fa maninona ary any lina amin'iny olona iny. Veka le olo mifoka efa nisaonako taona maro ihany ty izy. Afaka mijery ny tena orizinalina ny taratasiko io lahy raha mbola tsy mino ny voalazako teo ry Kevinina dia ho asehoko ny lahy hoe izao no mahasamy hafa azy. Ary ambarako aminao reto ihany koa fefa vita famindrana tanteraka amiko ny orinasa amin'izao. Saingy mifitranga an'izao maro amin'izao moa ny andrasako hitantanako azy indray. Dia sinema daholo zany reny nataon'izay tao aminay reny. Izay mihitsy e. Ny niky natao mihitsy ireny mba hanafelako ny maizy ary mba hahafahako hifandraisako amin'ilay mahalalako indray. Andraiko sary tatasireny za ve ny olona nafelanareo any avenirako. Zao tsy maintsy isolo ny eloka ry satria za no mitantana ny orinasa amin'ity taratasy sandoka namindranareo azy amiko. Ananako zo tokoa no mitory an'lahy Kevinina na dia ny valy fatoko tamina ny mba ny ray aman-dreny ny fiainana menakavy azy. Saingy eny
raha io vafamily laka sy anio ny toetra tandalerana navelan'izy ireo lovalina dia tsy hitory an'lahy. Mandray mandry tena misaotra rahaletsy aho dia nifona amin'lahy koa tamin'ny zavatra nataony dada sy ny mifona fa sary nandravany ankonanareo tsapako be libanso an'lahy efa valy tamin'ny dada sy ny raha sy nataony mitsodrano anareo koa mba anorona tokantrano sambatra na dia nikasa hiaraka tamin'ny Isabella za dia fantatro fa tsy anjarako izy tsara tsodrano lesy. Viva 98.8. Yanita avy nitomany nga ianao zany? Yanita hoa fa manino ianao? Yanita andeha ho aiza? Andeha hikarakara ny taratasy iverenako any ivelany amin'izay ary Kevinina. Iverina ny ivelany? Avy nitoma mihitsy atao nandinika ny fiainako sy ny vitako taty. Asa hoe anahoana ny andraisan'ny papa sy mama amin'izao ditrako izao. Indrindra moa fa pression anadahako. Vacances mandeha fasana taty nefa asa diso mitomany be ohatran'io ianao ry Anita. Manina aok'izay sady tsy mahasonsombana antsika anie io ranomasina io e. Eny efa mizaka mifaliny aminy ihany any aho fa ranomasina nandalo angambany andro many fa la satria izy nitomboka sy tsy azoko sihana vokatry ny fitiavany nadalako. Zavaka pitsoana nange hitodody. Manina tsara? Eny moa. Misy taratasy iray alaiko izay sisiny amin'ireo tompona andraikitra ny sidina dia izay. Dia mitsodrano anao sy le fofombadinao aho lasa lavitra eo amin'ny fiarahanareo ry Kevinina. Ataovy an-tsaina fa tsy ditrako ireny nataoko ireny fa fitiavana. Dia aiza manako hoe lafa rehefa hatr'izay teraka ny zaza dia tsy maintsy entiko andalo aty mba hijery sy jeren'ny dadany amin'ny fotoana mahamety azy. Izay fa ora koa sisa mifonjeko eny Ivato izao hoe efa natoko ao ny rano mafanandrolona. Babay vetivety lesy ry Kevinina. Viva Radio nanolotra ho anao teo nanolatra tantara nosorantany Nature KFT. Novelominy nofy faly fetraobelona niaraka tamin'ny Sofaniry ary Fifi. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika Bak Sarano Arivony. Nanolatra fisarana faharoa tantara no totosainy manimotra. Renesinao rampitsony toiny